Bon, tsy maintsy mivolagna mahita raha mandalo eto a Madagasikara, tsy maintsy mivolagna fôtony fa hitatsika fitondragnany colonel Mikael ty mamparary le sasany tsy tia mampandroso Madagasikara, que ce soit agnatin'ny fitondragna, que ce soit ivelan'ny fitondragna. Resaka famonoagna olo io, resaka famonoagna olo io volaniko aminareo zay ampavozo investisseur étranger aby io andeha ampandroso Madagasikara. Ireo very pouvoir mankaratsy colonel Mikael, ary hitatsika tsara beky fa colonel Mikael tegna fa magnano zava menaceny eneleky a fôtony. Dikan'zegny olo entoureny, mientouré colonel Mikael ao, misy magnano tsy magnano asanazy, tsy magnano asanazy tia androboka le fitondragnany colonel Mikael. Ary iangaviako anareo ka aza magnano fitsaram-bahoaka. Ino antony? Fôtony ambadiky n'olo mpamono olo samborinareo io maillon faible igny, petit pion igny avilanareo reo avoasambotro, questionnenareo azovy magnirika reo le vonianareo reo, tsisy olo andeha agnazava zegny nagnano izy ty, zegny nagnano izy ty azonareo. Fa magnano colonel Mikael, volaniko aminareo zegny e, fa magnano indemnité de logement, manonga karaha fanjakana, raha jiaby zay tsy hitanareo zala. Asanjojo mila misabote zegny, volaniko ankaratsy colonel Mikael, fôtony fahitandreo fa very le pouvoir na azony colonel Mikael ty, tsy haindreo raha ataondreo ireo, fa biby, volaniko aminareo zegny, tegna fa biby reo. Zay iangaviako anao, colonel Mikael, il faut être ferme karaha nataonao ny teny tamy resaka Enelec igny. Ary iangaviako koa anareo gendarme, polisy, maramila, vahoaka malagasy izy koa maregny raha kaza mavozo mandeha mivolagna e, zegny raha regninay e io ne zay ne tsy azonareo io ne, vahoaka malagasy jiaby ne io. Par rapport amin'ny ivelany, zay tsy andeha Madagasikara fa insécurité agny, tourisme tsisy, ça veut dire vola midriky tokony midriky amy vahoaka malagasy zegny tsy avy olo io kiniagna eo amizay. Misasany volana tanareo io zay teo tsisy raha karaha zegny, or que efa nisy rango zegny signature andreo depuis le début, zegny signature andreo depuis le début: kidnapping, famonoana olo eo amizay, olo jiaby kao mavozo, olo jiaby atao psychose, olo jiaby. Za eto Antananarivo, za miboaka eto Antananarivo. Non, franchement malahelo za, fôtiny za mikoragna amy colonel Mikael, hitako izy zalahy amy fonazy tiana mare raha jiaby ne mandroso azao, tsy tia zegny. Fa le problème, volaniko aminareo, agnatin'ny fitondragna koa misy koa mpamitika zegny volaniko, mila solidaire atsika, miray hina atsika, volaniko zegny. Tsy malahelo anareo mahita colonel Mikael miezaka amy fonazy olo tsy mandry jusqu'à 3 heures du matin, 4 heures du matin, mitady solution ny Madagasikara. Fôtony le taloha zegny le resaka kolokolo, ataova ty amezako ty anao, azonareo zegny. Le colonel izy le kolokolo fa volagniny taminareo, za tsy agneky ty io koa nareo mivolagna fandravagna tany, aravagna tragnon'olo zegny edy, volaniko aminareo e, zegny volaniko aminareo, maro olo niady tany taloha, or que tsy taninazy io, magnamia vola izy. Azony taminazy. Adignany fa lera mipody raha io a, misy olo mipetraka eo mandamigny raha jiaby, tragnonazy robaka a. Za malahelo, ok, za malahelo amy raha nandalo, tragnon'olo a raviravagny, za malahelo akosany a. Firy fois za ta Diego tao, tany nivangaiko, or que tompony ty, soi disant magnano tompony izy a, amboariny tragnonazy. Za mare mivolagna a roba arongona tragnonao eky fa tsy nalahelo izy ty, izy ro nangalatra taninakahy niany tragnondreo, za lahelo. Non, azafady, je suis désolé, tsy karaha zegny. Zay ny volaniko, mitrangana atsika vahoaka malagasy, ndeha eto a Madagasikara, ndeha ivelany, miposy colonel Mikael ty. Volaniko aminareo io koa miala eo, io koa miala eo. Volaniko aminareo zegny, marary vahoaka malagasy fa narary atsika teo nahazo Andry Rajoelina ny hery, nahazo ny Ravalomanana, narary atsika teo zio, nisany misy liberté hela atsika a. Zay volano sabotage, resaka sabotage karaha io a. Zay tsy avy e, zay tsy avy investisseur io amizay volana a, tsisy raha vitany colonel Mikael a. Salut, salut tout le monde. Zay ny volaniko aminareo, basy zalahy e, atsika mila miray hina, franchement miray hina atsika magnapetraka état fédéral io. Colonel Mikael zay mankatia état fédéral, tsao sasany mivolagna fa ah, colonel de mankatia izy a, izy miaraka amitsika vahoaka madiniky zahavany. Marary ne fondreo io. Volaniko aminareo zegny, niany a Ravalomana a, mila mikoragna amy PRM zay, mila mikoragna a. Nagnino taloha anareo tsy mikoragna amy PRM? Anareo micritique izy niany raha mandalo io, ne ravoravo anareo ka za sitriky nareo. Volaniko zegny, ka za magnano hypocrite anareo politicien boka, hypocrite anareo, hypocrite ty. Amizay nazony maramila tsara mahay magnano zay a. Colonel Michael menacé Enelec, normal Enelec tsy magnano asanazy. Firy fa za vandesanareo a délestage colonel Michael mandefa groupe a Diego baissenareo ndraiky méga, or que fa tokony mitombo mahay be, baissenareo izy, prix mandeha lafo, mbola feno fo délestage, ke tsy normal izy andeha hivolagna, tsy normal izy hivolagna. Ah non, franchement, za eto Tananarivo, za volaniko aminareo zay, za mitandregny volagnan'olo jiaby tandrignesako, za magnano écoute, za magnano écoute. Maro olo makatia colonel Michael io ary fa maro asa nataony colonel Michael io. Équipe ny colonel mankatia izy magnano mare, mangala risque a. Zay le volako io, état fédéral io avozoan'olo io, anisany ampidirindreo agnato ao. Ah, état fédéral tsy manjary zavanareo io, système centralisé io boka azao mamono Madagasikara rango depuis 60 ans, azao namono Madagasikara système centralisme. Ny any zay akadalenareo ah, fédéralisme ah, mampiady olo ah, magnano non, azao mampiady olo izy io. Raha tsy ary hitanareo andeha ataonareo fa mampiady olo, or que raha fahita mampiady olo io, tsy tianareo ivoagna ino, tsy tianareo ivoagna zay anareo député ao ma apetranareo état système fédéralisme anareo koa tsy mila. Volaniko zegny, amesa zay adiako antreniky basy, amesa zay diana sava ao a, ataovanareo ese boka io un an fo misy raha miova Madagasikara, un an fo amesako anareo. Fa anareo mila système centralisé, mila vonianareo vahoaka, mila vonianareo vahoaka. Magnano colonel Michael, volaniko aminareo zegny, tegna magnano. Misy, volaniko aminareo, que ce soit ministre, que ce soit député, misy tsy magnano, miambigny reo ombiagna colonel ty lavo, ombiagna izy ty marary, zay angala place-nazy io. Tsy azonareo place-nazy, za fa mitena aminareo io, tsy azonareo place-nazy io, tsy azonareo eky. Franchement, izy koa andeha ampodinareo zegny aretigny fanazy Madagasikara io, tsy possible. Ndre ino raha te ataonareo ampavozoa vahoaka io, le vahoaka ny vonianareo fa tsy colonel Mikaely. Vahoaka ny vonianareo, vahoaka malagasy vonianareo, tsy colonel Mikael vonianareo, tsy fitondranany colonel Mikael vonianareo, fa vahoaka malagasy vonianareo. Nareo amizay tranquille, libre, ombiagna izy miala zay mangala pouvoir. Aeke tanàna tsy mahita la guerre ke ah, firy mort? 80 mort, 100 mort, normal zegny aminareo. Tanàna tsy mahita la guerre, atsika sambatsika ty fo fampimony faty. Ah, je suis désolé eh. Ah, mandinia, franchement, mba mandinia ela anareo, sérieusement, mandinia anareo. Ah oui, fa trop raha mahazo malagasy, sérieux, fa trop io ne anareo. Colonel Michael, anareo miketriky malagasy, volagno zegny, colonel Michael ne izy président, c'est lui qui donne les ordres, c'est lui qui te donne les ordres. Anareo koa masaky izy, alevanareo agny izy, alevanareo izy koa anareo masaky izy boka, fa tsy vahoaka madinika levonianareo. Depuis le début, politique nareo baka mamono vahoaka madiniky zegny, politique ny gasy depuis le début mamono vahoaka madiniky zay. Avy eo ny anty colonel ty mahay ah, aloha tsika volomitsika olo jiaby, atsika ty samy malagasy, mila mirehina zegny. Tsy mety aminareo fôtony agnatin'ny lohanareo tsy mila politique nareo io fo aregna. Non, je suis désolé, zay ny volako, ampitanareo état système fédéralisme, ampitranareo système fédéralisme, samby olo mitana anazy koa. Fa zegny comme par hasard eto Antananarivo fo tegna maresaka izy, tegna maresaka, fôtony hainareo fa izy koa kitehana Antananarivo mihetsika olo jiaby io, amizay mihetsika olo jiaby zay tadiavinareo. A non, franchement, mampalahelo toetrany migasy, sérieux zay volaniko. Kaza ataonareo fitsaram-bahoaka, volaniko, samborinareo izy, ataovanareo système noyade agny izy, azonareo zegny a io, volaniko aminareo, même pas 5 minutes io mamoasa fo io a io mamoasa fo. Système noyade ampidirinareo agnatin'ny tsoandroanazy io mamoasa fo io, tsy marary a miady fahinina zay sarotro hitany fahinina anazy mandeha moramora igny a izy vonianareo io, tsisy dikany. Atsika mitady olo nagnirika rô fotiny vahoaka madiniky mosary, amiagna 10 000 ariary izy aloha andeha mony ty a or que fa nisy nahazo miliara araiky magnano mission igny, mahazo 10 000 ariary fo nahazo miliara igny izy protégé a. Zay ny volagno, volaiza magnano fitsaram-bahoaka izy koa tatsaka alefasanareo, zay ny volagny colonel, alefasanareo tsy efa agny, kaza magnano fitsaram-bahoaka a io, sabotage raha jiaby mandalo io. On va créer la panique, le chaos, comme ça tsisy investisseur avy mavozo eo amizay mivolagna ah, zavanareo fitondragnany colonel Michael io tsisy raha manjary, kidnapping, or que ireo magnelika ireo koa fa biby e, ireo koa fa very place, ireo mivadiky biby volokasotry reo asiatindreo ny hoaninareo, sahiragna reo karakory, sasany bloqué any, or que izy ehitany liberté eto a Madagasikara tsy nahazona amizay zio baka agny tavela agny ivelany agny marary ne nareo volagna ah, andeha la France, andeha la France nambareo karakory mba agny anao koa tsy miasa, tsisy vola manareo manjary agny ino zay mody aty a. Ambaninareo tianay fa c'est comme ça, on vient juste pour chercher, tout simplement. On vient chercher io koa boka commune Diego io, fa tegna mampahininy za, mampahininy za. Olo jiaby miady raha hafa iro ao ndraiky sa agnatin'ny politique reo samy miady, c'est n'importe quoi ça. Olo fa sahirana, famonoana olo, délestage, oh, fampiady ao ro tsy mahay miditra agnatin'ny bureau re, fampiresaka, miditra amy bureau fampiresaka zay raha mandalo, zay raha tsy mandalo, zay mandalo, fa tsy atao amin'ny Facebook. Il y a des priorités dans la vie, hein. Il y a des priorités dans la vie. Za tsy mivolagna qui a raison, qui a tort, fa ino tsy mety vavaly hitan'olo amizao, fa Diego koa e. Ah non, sérieusement, io volaniko ampitranareo système fédéralisme io volaniko aminareo, Madagasikara ty tsy anjoso, volaniko aminareo. Fôtony investisseur pare maro, investisseur ary tiagnano tia ampandroso Madagasikara. Colonel Michael zegny miketriky, volaniko aminareo zegny, ampidriky investisseur ary maro koa investisseur fa vognony ankadalaindreo tsy miaraka amy SADC, or que reo fa agnatiny ao contrendreo colonel Michael Iranjy Rajoely, sanction de SADC, Marc Ravalomanana, sanction de SADC. Au lieu de dire zegny anao tia iray ina, volagninao Marc Ravalomanana, na ino anao mahay système SADC, na ino tsy volaninao SADC, colonel Michael mavita amy tandatsika, fôtony io tsy coup d'état, c'est révolte populaire. Anareo volagna fa colonel Michael tsy azo mitandatsika. Non, je suis désolé, je suis désolé. Anareo koa tia ampandroso Madagasikara, alohatsika jiaby volaniko zegny fampiresaka, tout simplement. Nahazony colonel Michael fitondra, tsy tianareo eto boaka Antananarivo zegny, tsy tianareo zegny. Amizay nareo sahiragna eto, tia androngona izy, tia androboka izy. Za koa mitandregny e, volaniko aminareo zegny, za mitandregny zay tany andianako, za mitandregny oreillenaka tu vois, zay tany andianako. Tsy fitiavanareo colonel Michael magnasara colonel non, zay mahay politiquenareo, famonoana olo jiaby igny, io sabotage, or que anareo ambadika ao koa, anareo ambadika io. Mitsangana polisy, mitsangana marami, mitsangana vahoaka, mitandregna anareo, misy raha mandalo ebe, arrêtenareo olo igny. L'union fait la force. Ireo fa hainareo fa azao vola alaindreo olo madinidinika ianao, fa tsisy, tu vois, raha jiaby zegny tokony analysegna. Non, franchement, tegna franchement mampalahelo, mampalahelo. Mais za courage, mon colonel, fa tegna biby olo aby ty, tegna biby na e biby ha reo jiaby ao sahiragna, volaniko zay. Za mitandregny ro 14 juillet, za tary 14 juillet, olo jiaby maro maventy, za mitandregny, za mitandregny, marary fondreo mahita colonel Michael io, marary amindreo igny zegny. Hitanareo raha jiaby mandalo io, raha kiniagna io, raha kiniagna kao olo jiaby amizay, tsy manjary fitondragna colonel, manjary fitondragna colonel Michael io zay ny volagno, mandrava tragnon'olo izy. Tokony mipose la question: tragno ty honnête va tsy honnête? Fôtony nanao ravoravo teo, maro olo ravoravo nandrava tanin'olo taloha, lera misy raha mazava amizay tragnondreo roboka eo amizay, mivolagna tsy manjary fanjakana, fôtony anareo zatra kolokolo nanjy Rajoely mandravandrava tanin'olo eo amizay tatry anareo, tsy hainareo raha volagninareo, raha tragnonao mampalahelo marigny. Mais ny tokony nandiny koa nareo e, zegny andraha karaha ty tsô afaka amare, afaka amare mimpody amy tompony tany ty, karakory eky position-nay. Malahelo marigny za mahita tragno ravagna, fa mais qu'est-ce qui était derrière? Ino raha tambadiky zo tao? Zay le volaniko, le pouvoir n'est pas éternel. Tsy niana anao nahazo ke c'est une éternité igny. Maro anareo, que ce soit directeur de douane, que ce soit azova anareo, que ce soit exemple azy io NC Christian, tragno maventy be nazy asakarama ry amaray izy andeha iroan'olo ke za ivolagna ah malahelo za, non, je suis désolé, non, je suis désolé, non. Firy olo niravagny même ta Lazare, que ce soit Diego a, firy olo allez tany tianay, tany tianay alainareo mandeha amy tribunal anareo a, ifenareo avocat, ifenareo procureur, ifenareo olo jiaby vao tsy zatra kolikoly anareo tsy mandinika mare fa i procureur io andeha ho faty, pouvoir io hiala eo. Araiky ty mivolagna mbola dossier nakah mbola ty za tsy agneky zegny tsy agnatin'ny lohanareo fôtony agnatin'ny lohanareo fa za niany hihina maventy amare adignanô zaho non zay volaniko ataovy fira madio anao koa tsy honnête io volaniko aminareo zay, ça va retomber sur toi que tu veux ou pas, que tu veux ou pas, ça va retomber sur toi. Dans la vie il faut être honnête jusqu'am farany, ataova raha madio, na nareo mitomagny normal, olo nangalarinareo tany nagnamboarinareo tragnonao nitomagny koa anie olo aby igny, za fa tamin'ny Andry Rajoely ta Nosy be tao firy tanàn'olo nangalarindreo fa nagnamboatra tragno sasany amare zegny olo igny nahazo tanin'azy ravagny ny tragnonareo ke ah tsy manjary fanjakana non, aminareo tsy nanjary. Anareo tsy nanjary, namanareo very tragno teo i, very tany, or que efa firy taogno izy nipetraka teo, firy taogno, niravainareo, fôtony hainareo procureur, teny volagno magnova raha tsara, zavanareo procureur nan'Ambilobe nefa kapoty, c'est comme ça, la loi divine igny, ça s'appelle ça la loi divine, de volako mataova raha manjary. Eto volaniko aminareo ze a Madagascar eto, eto Antananarivo magnano colonel Mickaël. Za mivolagna aminareo ze tegna miezaka izy. Io tsy matôro. A! Fa tsy mamaly message aby des fois izy. Fôtony fa maro loatra, maro. Ary anareo agnatin'ny fitondragna. Mbô mahaiza mivolagna ah mon colonel ty tsy manjary eh, ty manjary eh, fa le tsy manjary ka azo ataonareo fa manjary ah, ary anao rô ministre ao ka aza sakisakananararô izy koa fa misy programme, misy projet ka aza sakisakanarô, fôtony fa maro olo tia ampandroso Madagasikara, za mivolagna aminareo zay, maro. Projet zegny tsy lany. Ka aza miambigny fa ah zay mila vôla antseniky, io projet nareo apetrakanay. Ka aza miambigny zegny. Ataovy antseniky amboarinareo Madagasikara. Vita soamatsara Madagasikara, io nareo mihina, atsika jiaby io mihina. Fa tsy anareo niany mihina, le madinika ambelanareo magnano mendiant. Amboarintsika jiaby karaha nataon'i Côte d'Ivoire volaniko aminareo. Ah, atsika baka tsy mila trosa, azovy tanàna tsy mila trosa. La France zay firy trosan'i la France? Amerika zay firy trosan'i Amerika? Atsika mahavita magnefa trosantsika. Ino raha tsisy eto Madagasikara? Fa tsy amboarindreo fôtony rô io mita ah. Ty misy vôla e! Ah otrino amezanao za projet nao io ambelako mandeha. Firy anareo mivolagna zegny? Firy anareo mivolagna zegny? Donc io tsy raha fatin'ny colonel Mickaël volaniko aminareo. Maro raha mandeha tokony mandeha, maro raha tokony fa vita, retardegna dossier, retardegna projet, retardegna raha jiaby. Io amizay nampidirindreo Le psycho a, psychose, ah mamono olo agny, insécurité agny, vo hitandreo fa maro fo projet avy, même misy gazety firy olo avy eo magnapetraka projet. Non zay ny volaniko magnano colonel Mickaël ary tohagna tsika mila miray hina tsika agnatiny ao, mila miray hina. Pousser-tsika jusqu'à farany colonel Mickaël. Ze raha tadiavindreo ho lavo colonel. Lavo colonel Mickaël, miaraka lavo aminazy atsika. Ahiky un an, même pas un an, zava raha mandalo. Hitandreo ah! Commence mandroso colonel ty, aloha ataontsika psychose ty. Karaha io ah, tsisy tourisme mandeha agny, mavozo olo jiaby ah, à partir de 17 heures, 18 heures mifody magasin jiaby, exemple, fôtony mavozo olo jiaby zegny raha tadiavindreo. Karaha io économie gazy tsy mandeha, ravoravo amizay ro agny hitanareo igny ah, zay Andry Rajoely teo, Marc Ravalomanana teo, Hery teo, nandeha économie jiaby. Zay raha tadiavindreo. Il faut pas rentrer dans leur psychose. Aboanareo fa Madagasikara tsy mavozo, vahoaka malagasy tsy mavozo, karaha terrorisme en France ne zegny mavozo amizay olo. Aboanareo fa atsika tsy mavozo zay. Za miboaka, za tsy mavozo ino raha vozoko. Ah oui, za tsy mavozo eto, tsy hoe Taninarivo, za tsy mavozo. Anareo mavozo fa anareo misitrisitriky io, anareo natoa anareo misitriky, dikan'zegny anareo mavozo, zay tsy mavozo zegny. Za voyage fo volaniko ah, attention, insécurité agny, insécurité. Za ty tsisy problème, tsisy problème ah zegny izy. Elaela zany tsy nagnano vidéo, fa zay ny volaniko, raha mandalo eto tsy maintsy volagnitsika fo. Raha mandalo eto io ntsika jiaby, Madagasikara io tsy ny Andry Rajoely zaraiky io, tsy Marc Ravalomanana zaraiky. Madagasikara io izy koa ataontsika agnatin'ny lohantsika fa Madagasikara ny vahoaka malagasy io, atsika mandroso fa tsy fitiavan-tegna. Ny ananao tsy nahazo pouvoir ke diabolisenao le fitondragna. Tsy karaha zegny, tsy karaha zegny. Mila miray hina atsika, maregny raha atsika io. C'est pas une question de psychose. Maregny raha antegna mitandregny ta alefa message de zegny e, zay raha mandalo eto, tel endroit, tel endroit misy raha mandalo eto. A ae anareo zio tsy mahita fa olo andeha nisamboriny ke andeha voniagna, misy olo mahita agny a, misy olo mahita exactement, mon frère. Déstabilisation, on va climat d'insécurité, olo jiaby amizay mavozo io. Tsisy olo mavozo zegny io, tsisy olo mavozo. Tamina anareo nitondra zay navozo, fôtony anareo tsisy, comment dire ça, tsisy sentiment. Anareo mivolagna hely, samborinareo, gadrainareo, micontre anareo eo amizay nareo zy eo magnirika olo mpamono olo, mamono olo directement. Ah oui, zegny izy e. Merci anareo nitandregny. Sa somary chaud chaud hely za igny parce que c'est énervant quand même hein. Je vous dis franchement, fôtony hitanay maso raha ataon'ny colonel Michael, c'est énervant, déstabilisation n'olo aby io tegna énervant, tu vois, magnapetraka psychose io. Non, franchement, ça ne se fait pas, ça ne se fait pas, franchement, tegna tsy mety igny. Va ma jusqu'à resaka pouvoir fo anao andeha hamono vahoakanao zegny, anao tia Madagasikara volagninao, resaka pouvoir fo, resaka vola fo anao masaky mamono namanao, ça devient du n'importe quoi volaniko zegny. Égoïsme, tout ce que vous voulez, ça devient du gros n'importe quoi. Za mivolagna aminareo zegny, za mitandregny eto, za mitandregny olo jiaby eto, olo jiaby fa kivy, ino mba raha mandalo eto a? Zay ny volaniko, ataovanareo malaky sambosamborinareo agny iry Andry Rajoely jiaby, namanazy jiaby igny, sambosamborinareo agny a. Ambilà reo mivolagna arrestation arbitraire, tsy magnino, tsy magnino a. Ah oui, franchement, reo tsy agnajategna, tu vois. Donc apitsa le dictature, un bon dictature militaire apitsa. Sa tianareo zegny couvre feu, olo jiaby tsisy raha mandalo a Madagasikara? Zay raha tadiavinareo baka, atao couvre feu olo jiaby eo amizay ah, polisy tsy miasa raha zay ny volaniko. Franchement, je suis désolé, mais tegna mampandiniky toetraigniny gasy, surtout anareo mpagnano politique io. Anareo manampahaizana, manampahaizana ino mba anareo manampahaizana ino ianareo fe ma firy ino raha tsisy a Madagasikara nino tsy exploitenareo? Raha exploitenareo izy, direct ampidirinareo agnatin'ny paosinareo le vola. Tsisy olo magnefa impôt nazy, olo tsy mijery, tsisy contrôle, fanjakany magnano zay raha ty ataony io. Mba nareo fa colonel Michael mahay raha mandalo jiaby a. Anareo sambanareo fo mamosa amizay. Ah, za avokany riany, za aveko any rany azao magnamia bebe riany, magnamia bebe, aleva fo volanazy fa avy eo amizay raha setsika ty, raha sendreo miaraka amy procureur agny, raha sendreo miaraka amin'ny avocat reo samby reo ao fo losy tanin'olo igny. Aza lahy, za nagnefa 15 millions zalahy. Ah, tsy nahazoko taninaka araiky igny, nagnefa 20 millions d'ariary, nahazo ny taninazy tamberanjeo le vola. Samy magnamia tininao tininaka, tininao tininaka. C'est comme ça, c'est comme ça Madagascar, c'est comme ça. Zay ny volaniko, apitranareo système fédéralisme, y a que ça qui peut avancer Madagascar. Zavanareo Éthiopie, volaniko aminareo zegny, firy avion Éthiopie? 95, en 95 seulement ro nagnapetsaka système fédéralisme ta central, ro maty mosary Éthiopie en 95. Zavanareo io, tu vois, nagnino tsy mangalataka, nagnino tsy mangalataka, nagnino ro mandroso, nagnino ro tsy fampamono? Pourtant Éthiopie est en guerre, za fa mivolagna aminareo zegny, contre l'Érythrée, le Tigré en guerre. Atsika zio obligé mangano Ethiopian Airlines pour partir à Madagascar. Aia Air Madagascar atsika? Aia misy investisseur tiagna mi avion a, tiagna mi avion, misy tsy magneko ao fotiny mila vola ohatriny milliard amezanao, za amezako anao le projet a. Le ambany manonga samby olo mahina amizay, amy farany amizay tsy mandeha le projet, tsy mandeha le projet. Zay problème tsika malagasy atsika amizay o fampiady ao a, samy politique ao avao fampiady. Zay le volagno, je donne aucune raison, que ce soit monsieur le maire, que ce soit zovy, je donne raison à personne. Azonareo raha karaha tsy atao amy Facebook, mitsika agnatin'ny bureau monsieur le maire, eh, y a un truc, eh, y a un problème. Ah, après normal monsieur le maire mamaly anao, fotony anao fa mivolagna izy devant tout le monde baka. Tu vois, on est des hommes, hein? On peut pas ne pas répondre. Ah oui, c'est l'état fédéral, c'est la seule espoir à Madagascar. Volaniko aminareo zay, zegny amizay tsy ekendreo zegny, fa amity tsy possible reo tsy agneky eky raha jiaby fa mandeha, tsy possible reo tsy agneky raha jiaby fa mandeha o, tsisy olo tsy agneky a. Madagasikara voniandreo depuis système central, depuis le début voniandreo éducation, voniandreo santé, voniandreo économique, voniandreo développement, raha jiaby voniandreo ne. Ireo amizay magnasary mivolagna ha zay intellectuel ha, mila miray ina atsika zay concertation nationale. On s'en fout de concertation nationale. Ce que les gens ils veulent, c'est que Madagascar avance avec le système fédéralisme. Anareo hagnano concertation nationale eto Antananarivo, ke zay any amy faritra tsy hagnano concertation nationale fa mamadika edy anareo zegny ne, tu vois, fa magnavakavaka ane anareo zegny. Azao misy vola andeha Antananarivo hagnano concertation nationale, so anareo agnefa fa alainareo amizay ah, ty mandeha any, ty tsy mandeha any, ty mandeha any, ty tsy mandeha any. Non, concertation nationale par province izy koa mila budget, ameza budget pareil dans toutes les provinces, fa tsy anareo eto magnano concertation nationale zay amizay mitandreny ino ino raha nahazo Antananarivo agny. Il y a des gens reo misy comment dire ça, ils ont des idées, ils ont des idées, mais tsy avy jusqu'à Tananarivo oh aminay ao fo ah ma azao tsisy idée ao fagnamboarana taninay zay mavita magnamboatra taninay zay mahay marara aminay. Tsy anareo boaka Tananarivo mivolagna aminay fa ty marara aminareo, tsy possible zegny, tsy possible. Imagine za zao volagna ah agnatin'ny tokantragnonao misy raha karaha ty, anao mahay ino raha tadiavinao agnatin'ny tokantragnonao, fa tsy anao volagna ah anao mila ty, anao mila ty, tu vois, imposenao zay olo tsy haiky infantile karaha io, ataovy ty, ataova ty. Non, je suis désolé. Zay magnamboatra passeport aloha milomay Antananarivo, je suis désolé, non, empaka olo. Non seulement zay milomay Antananarivo, zay amizay very vola, lany vola anareo ndraiky eto, raha jiaby eto aminareo agny. Azovy d'accord amizay zala intellectuel zegny anareo? Anao raha valimany ma mivolagna fa système centralisé fo mila atao. Ah non, franchement, je suis désolé, fédéralisme tsisy raha, y a que le fédéralisme zay volaniko. Mitsangana province jiaby, même eto anareo Antananarivo eto, maro anareo mila système fédéralisme eto Antananarivo, tsika fa nikoragna, tsika fa nivory ary maro anareo mila système fédéralisme io. A misy merina to fombo sasany volanako, non, maro merina vognony système fédéralisme fa empaka koa ro exode rural ne eto Antananarivo, anisan'ny victime système centralisé. Olo manambola amy système centralisé, olo misy place fo ne le madiniky, non, olo misy place fo, olo miasa, olo zavanareo vi fondron-tragno aty, zavanareo taxi eto sisany. Za taxi Diogo, za mangala bajaj 1000 ariary fa izy aty anao 80 000 ariary à l'aéroport jusqu'à l'hôtel. Zay taxi zay azao victime amy karama karakory amizay. A tsy anao mangala passeport, aha, agnarananao ty mila zahagna fa izy ty tsy karaha tsisy agnarana gasy. Za miteraka Diego, karakory ahaizanareo fa za de a pourtant acte de naissance naka mipetraka, non? Or que zay aminay any système fédéraliste, ah, ty olonay boaka Diego ty zay mahezy ty, allez, amiagna izy. Ah, karakory nareo juge fa zay tsy gasy fa nareo gasy? Zegny fo antreny. Qui vous êtes, qui pour nous juger? Tsy nareo zaraiky ny Madagasikara, tsy nareo zaraiky Madagasikara. Ah, zegny izy, franchement mampalahelo, mampalahelo raha mandalo Madagasikara fa kaza mavozo volaniko zegny io, magnapetsaka psychose volaniko aminareo, magnapetsaka psychose. Ah, à Marseille agny maro olo matimaty isan'andra, à Lyon agny maro olo matimaty isan'andra, à Paris ao maro olo matimaty, maro olo very. Ça existe, ça c'est pas pour créer le, mais eto Madagascar izy c'est pour créer le psychose, mavozo olo jiaby amizay. De volaniko nareo ampagnano kolokolo io, volaniko za, j'ai aucune pitié de vous, franchement j'ai pas de pitié de vous. Volaniko zay izy ko misy raha voanareo, ah, franchement j'ai aucune pitié fa te anareo voalohany, volaniko zay, agnatin'ny fitondrana io tsy hainy colonel Mikael raha madalo jiaby. Za fa eto Madagasikara, volaniko zay, za fa eto Madagasikara ane de volaniko za tsy mavozo o, za tsy mavozo zay volaniko aminareo. Fa zay ampianarinareo psychose zeny hoe volaniko kaza ataonareo fitsaram-bahoaka zay fo raha volaniko aminareo. Mila zahagna tous les moyens, azovy nagnirika, azovy nagnirika izy koa une dizaine, une vingtaine avoa karaha io, mavozo fo olo, mavozo fo ro agnano. Ah oui, non, tsika misubira, franchement zay ny volaniko aminareo. Merci anareo mitania fa mbola tegna mbola misy occupation. Merci.